amin'ny fofian'ny fifaliana no iarabako atsika menakavy mpanaraka ny fandaharana rehetrarehetra eto amin'ny onjam-peo eto Ambatondraza sy ny manodidina itsika eto Ambatondraza sy ny manodidina indray no asaina zany amin'ity fotoana lehibe de lehibe ty sabotsy 15 avril 2020 volana aprily ho avy izao amin'ny 7 ora maraina misy fotoana lehibe iarahanareo amin'ny tenako ny pasteur Hery RANDRIARIMALALA manangana fiainana vaovao izay no loha hevitra manangana fiainana vaovao tena ataoko fa andraisantsika fahasoavana tena fitahina manokana ity fotoana ity anaovako vavaka manokana ihany koa ary za moa vao tafaverina avy any ampitan-dranomasina avy any Frantsany dia tena manakambara bidabe amintsika menakavy ety Ambatondraza ty io mahakasika ireo fitahin'Andriamanitra fahagagana fanasitranana fa maro ireo fahagagana nataon'ny tompo tany ampitan-dranomasina tany ary tiako ifampizarana aminareo ny fahasoavana zay noraisin'ny olona tany mba hampaherezana atsika ty Ambatondraza ty sy faritra loatra ty hoe tena mbola miasa Jesosy mbola miasa Jesosy koa manasatsika menakavy ny sabotsy ho avy izao izy io 20 volana avril ao amin'ny stand central Ambatondraza no anatanterantsika ny fotoana mahafinaritra de mahafinaritra io ny alahady kosa lahady maraina amin'ny 7 eo dia isy fivorina manokana ho an'ny mpiandraikitra sy ny pasteur conseil pastoral iarahanareo amin'ny tenako dia afaka miontsika afaka tonga soma tsara daholo tsika dia mifaritra aloatra iray manontolo aty hotahin'Andriamanitra tsika ary ho fian'ny fahasoavana sy fanambinana veloma tompoko